Maramparagna ny étape amin'ny mixage instrumental antsika eto guys dia ny fanaovagna traitement na bus dia ny traitement na piste na master. Ya, agny ny anaovantsika anazy. Dia ny voalohany raha ataoko aloha ny drum no traiteko voalohany. Ny bus na drum no traiteko voalohany mba ampatonga ny drum tsara sy ohatrany hoe réel le izy no matsiro matavy tsara. Lasaritsika. Drum bassitsika aka ny le am gratositsika ao zany aka ny atao hoe inona mo izy ty TR5 bus compresseur ty no alaintsika de tonga de apetransika eo. Alefatsika ny avant sy après. Avant izy tsisy activentsika amizay. Asa henonao ny différence na asa tsy henonao fa raha manao casque anao tokony ho henonao ny différence ny hoe lasa matavitavy le izy. Ny zavatra alaiko faharoa dia ny room. Mbola amile plugin na ihany ty TR5 Ceasar room ty. Inona moa ny dikan'io? Simulentsika ohatrany hoe ny enregistrena anatina studio professionnel mihitsy le izy. De mandeha maka preset ataotsika insert, mandeha amin'ny insert, ty maka an'ity smooth drums room ty. Io ny alaintsika fa ny pourcentage ny mix fogna no ajotsojotsontsika tontsika ambanimbany amizay tonga de mba tsara henona le izy. Zay ny processing amin'igny. Za efa tsy agnisy mbola afaka ataontsika même mbola afaka ampiasaintsika ny technique na bus processing amina mélodie fa za efa maheno hoe efa mifangaro tsara zany mélodie zany fa ny zavatra tsy ampy aminazy fogna izy rehetrarehetra ny drums miaraka amin'ny mélodie no mbola tsy glo tsara de igny ny ilavantsika ilay traitement na piste master. Activeko daholo izy rehetrarehetra. Anaovantsika an'izay ty aloha ataontsika reset zany hoe mandeha amin'ny volume normal. Mbola maro be zany reverb ato amin'ny room antsika zany fa ataoko 2%. De ny zavatra ampiasaintsika voalohany ato ty lo alako ty Insight Pro ty dia ny SSL comp. Ezra SSL comp
stéréo satria piste sortina pistentsika master ao zavatra stéréo. De compressentsika kely activeko aloha ty analogue ty amizay manome hafananany reny ohatran'ny hoe console na hardware marobe reny azontsika aminazy manome couleur tsara le izy raha lefako ty mbola mahazo be zany compression zany fa ny threshold somary then release tonga defa ataovy auto amizay manaraka ny fizotran'ny rythme le izy fa tsy zavatra tonga de micranke tampoka zany. Ny kick moa fa tsy ny attaque moa efa tsy kitihako tsony efa normal zany. De afaka mbola manisy zavatra atsika mbola anisy saturation mafimafy kokoa ampiasan'ity Oxford inflator ity zay hitako nampiasaina raha Monsieur S fiofanana de ohatrany tiako be nampiasany anazy Oxford inflator ty anisany manome hafanana amin'ny beatnao koa izy io ny ensemble ny instrumental anao somary elaela kely izy misokatra ao anatin'ilay gratos ihany koa io aza manahy ianao fa azonao ity plugin ity. Voilà, io ny zavatra avoakan'io de alefako de jere fotsiny ahoana no anaovako anazy. Anampy zavatra farany amizay za dia ny Kemyrah Type mono mbola manampy couleur amin'ny beatintsika mampatsiro ny nahandro jumbo ezis Kemyrah Type stéréo de maka ny preset eto tsika maka ny soft clean compression fa ny noise fotsiny ahenako toko off mihitsy amizay tsisy an'le de tsy kitihako tsony de alefako. Alefantsika ny avant ny après reny effet reny izy tsisy an'reny effet reny mahikely misy an'le effet activeko fa eto raha hitanao io ny faderan'ny masterantsika zany hoe ny pikantsika any amin'ny -3 dB any de ny anaovana an'izay mba azonao le -6 dB de sélectionnenao jiaby ny piste de atsotsinao ambanimbany.
Vita hatreo ny mixage ny beatintsika. Tsy tohizako amin'ny mastering satria ny tegna tsara raha ohatra hoe anao beatmaker raha tendefa projet ho an'olo zany hoe miara-miasa amin'olo dia tsy tsara ny masteriser beat zany fa ambelao zareo agny magnano mastering n'igny beat igny fa tsara fogna traitenao tsara ny piste master ohatra ny nanaovantsika anazy teo amizay mafana tsara le izy courage tsara ho le hira aminazy hoe mahazo raha matomboka vondraka matsiro. Fa raha ohatra ndraiky anao magnano misy chaîne YouTube magnano type beat de masteriser fogna ny beatinao fa agny koa misy condition ilain'ny YouTube amin'ny resaka LUFS sy ny tariny RMS sy ny tariny regny de masteriser fogna. Fa raha ohatra hoe collaboration tsotra anao nasian'olo nagnano beat de aza masteriser. Tamin'ny projet niarako tamin'ny Shadow zao niteneny mihitsy hoe aza masteriser io beat io fa mixer fogna ataova warm mix zany hoe mafana tsara de alefa somina de nigardeko moins 6 dB izy amizay efa tsy ela zany projet zany mivoaka afrobeat tsotsotra kely zay mino za fa hoankafizinao. De guys, aza dignony miabonné amin'ny chaîne ntsika Tuto FL Studio Gasy sy ny page Facebook Dada Khely The Producer mba agnaranao hatrany tuto tsara. Ato koa misy formation ndraindraiky tegna pointu zay mety ampiakatra niveau anao amin'ny resaka beatmaking, fikirakiragna mozika antsolosaigna. Guys, magnamianao rendez-vous amin'ny magnaraka koa. Ciao.